Point 2 manolotra ho antsika. Jamba. Tantara nosoratany. I Antema Riary. Naina Razafy, i Andry Tafita Michaël, Lain Rakotoarisoa, i Aina Cristal na i Aravia no hanome aina ny tantara. Nandray feo, pitik'afo. Nandrindra ny lafiny ara-teknika, sarobidy sy dia lahy. Iray volana sahady izay nahafaty an'i Neny. Tsapako ho banga be izany ny fiainanay mianadahy nilaozany. Rova moa iny mba verivery dia any amin'ny namany ihany fa za aty ny taola angotingoty fonony teo anilany. Eny e, na dia ireo adiady kely indraindray rehefa misy ny zavatra tsy mampifanara-tsaina aza toa tsaroana avokoa ka zary lasa n'inona ny mikiky ankehitriny. Fandalovana tokoa ny ety an-tany ka tokony ho fenoina faliana sy fizarana fitiavana ny minitra rehetra iarahana. Variana sy lasa saina anie Ranto malalako izany e! Tsy hendry akory ny nidirako teo. Oay, tena variana tokoa aho marina. Izany raha mba henoko akory ny hidiranao. Raha mpangalatra angamba ianao efa mety nahazo izay ilainao tokoa. Eh, tena mpangalatra tokoa aho ka. Saika hangalatra moa izany e. Eh, dia saika hangalatra inona hoa izany Tefy e? Inona moa ny hangalariko eo fa ny fon'ilay malalako e! Esy, aiza koa no misy zavatra efa azo nefa mbola angalarina ihany e! Efa lasana anie ny foko ry Tefy e! Efa lasanao ambongadiny tsy voazarazara. Izany ve ki? Ka inona marina moa izany no nahavariana anao e? Toa tsy mbola voalazanao akory mantsy fa nilaozantsika nifanatsafa fitiavana teto indray ko. Ka inona moa lesy ny havariana eo a? Miakatra fotsiny ireo tsiaro an'iny. Ess e! Iray volana anio sahady anie mantsy izay no nandaozany ny tany e! Inona ary ity ry Ranto a? Ehe! Aza alefa lavitra any intsony moa ny saina fa ndeha ny fiainana ho avy no banjinina e! Aza vesarana alahelo loatra ny fo fa fitehirizana poizina ho azy sy hanoatra ny fiainany anie izany e! Miezaha mampifaly mba hanadinoana anazy. Hanadinoina azy? Humm, zavatra tsy mba neritreretiko mihitsy izany hanadino an'i Neny izany ry Tefy a! Eny e, ka tsy ny hanadino azy tanteraka anie no tiako lazaina fa ny fanatsaharana ny fametsofetsoana azy isan'andro vaky izao e! Harary fo amin'izay eo anie ianao ry Ranto e! Ny ho avinao sy Rova zandrinao jerena. Za koa eto foana ho namanareo fa tsy hoe ho irery izany akory nareo. Humm, raha izay angaha ka manaiky aho e! Fa misaotra anao aloha noho ny fisianao ry Tefy a! Dia aza manahy akia Ranto fa mbola ho eo foana koa any a! Fa andeha ho aiza amin'ity andro sabotsy moa ndry ry Rotsy? Lety e! Fa angaha moa izany ity zoky ity tsy tokony manao garde any amin'ny hopitaly amin'izao fotoana izao e? Manontany anao anie ary Rotsy e! Sady jereo anie ity fitafinao e! Ny akanjo ambony mifarana eo ambanin'ny tratra, ny short indray sady tsy vitan'ny faharovidrovitra fa mbola bory hatreny am-poto-pe. Izy dia maninona? Aa! Mandehana ianao miverina any amin'ny efitranonao an, dia soloy miaraka amin'ny vava miteny fa maharikoriko na mijery anao manao an'io ary. Ka! Tsisy ka zany e! Mandehana hoa soloy any io dia avy eo miresaka tsika. Tsy te hampitaha anao amin'ilay olona tsy tononiko aho fa mandehana reny dia tonga dia asory dieny izao. Sy! Nenareo koa izany dia ahitana kihana daholo izao zavatra rehetra rehetra izao. Tss! Manafintohana mihitsy izany razaza ka! Mba marina moa? Jereo, Zao zany no mety aminareo? Zao fitafina antitra be izao. Maninona zao io? Maninona raha tonga dia asaina manao tanavoa koa ny volo ho haingana e? Dia amin'izay Docteur Mahefa a! Faly tsara rehefa lazain'ny olona hoe iny bebe rojo kely zandrin'ny dokotera e! Ee, aza be sermon enao fa valio amin'izay ny fanontaniako teo. Hoe inona? Ho aiza amin'ity andro sabotsy miaraka amin'ity fitafy teo aho ianao? Le ty efa tsy handeha re ahy e! Sh! Efa mijanona aho io ary efa nisoloiko ny akanjon-dRabebe reto ny akanjoko dia ok izay fa za be fanontaniana intsony koa rangaha nareo a! Rotsy a! N'inona e? Za anie rehefa miteny tsy noho ny fitiavana n'iza n'iza fa noho ny fitiavana anao ihany e! Shi! Efa tsy manana ray sy reny hanoro antsika intsony tsika izao ka raisiko adidy ny fitenenana anao amin'izay lalana mety hahadiso anao. Shi! Tsy ny fanarahana ny hadalan'ny namana no mahatafita ry Rotsy a! Fa ny fiezahanao mifehy tsara tsy hirona any amin'ny rendrarendra. Humm! Hanomboka indray, hanomboka indray, hanomboka indray. Maninona ary nareo raha mba manambady sy miteraka amin'izay dia amin'izay any amin'ny vady aman-janakareo any nareo manao sermonina lava be tahaka izao fa tsy izaho no hanaovanareo an'izao sermonina lava izao e! Hanambady? Heko! Alaivo aloha ny bac-nao ry Rojo dia tratraro ny tanjonao zay vao mieritreritra ahy hanambady zany ah! Mazava aminao zany? Hi! Fa tsy rojo ve ny tazako mamikiviky be ny lohako iny izany e? Hum, izy mihitsy iny. Aleo rangahy enjehina dia mba miaraka aminy mody ah. Sady mba miezaka maka ny fony amin'izay lesy ialahy Rova. Rojo! Rojo! Andraso nge e! Ito indray ito! Shh! Mahakamo nameno ny feo miantso ny anarako fotsiny ary. Fa nareo ve very rotsy e? Ety imasom-bahoaka be ety ve nama tsy tahotra tsy henatra fa rotsy, rotsy, rotsy tsy misy farany. Oay, azafady ary raha tsy nahafaly anao ny niantsoko anao mafy teo e. Niezaka nanenjika anao aho nefa ianao nandeha mafy loatra dia izay anie ny antony niantsoko e. Hum, azafady, azafady. Azafady moa fa inona ary ity tezitezitra be ity e? Ka le fikanareo tsinona mandreraka beko. Maninona ka? Za efa lagilagy amin'ny ao an-trano ity mbola omena lagy koa ety an-dalambe be ety. Shh. Ka efa hoe azafady hoa. Inona aloha ny azo ambara any e? Fa tsy ianao ve no niantsoantso be anah ohatry ny adala teo e? Dia za indray no manana ambara aminao? Tsy manana ambara firy akia fa mba te hiara-dalana amin-dry mody fotsiny e. Mba tsy mangina ety an-dalana amin'izay ko. Tch. Te hiara-dalana, te hiara-dalana. Tsy tena marina ny lazaina fa manao fikana sarim-bavy io koa. Ko raha tsy fantatro ny ao am-ponao amiko, tia hafa noho ny havendranana dia tsy sahy miteny, sady hum, na hiteny koa aza moa ataoko inona koa olona ohatr'izao e! Kely foana angamba no tsy naha-orchidée an'ity. Dry, fa toa tsy miteny tampoka teo aho Rotsy e! Hum? Fa tokony hiteny inona aloha aho e? Raha tsy maika an, dia naleoko mihitsy aloha mipetraka, dia navelako ianao handeha any. Dia rehefa lasa ianao an, izay izaho vao mandeha. Tena manome lagy anà amin'ity andro mafana be ity mihitsy ianao. Dia niara-nipetraka niaraka taminao koa aho ko. Mirediredy. Mangina dia ny lalana zorina rehefa tsy manana ambara fa tsy eo no mideliralira eo. Delira, mirediredy. Dia tena zany tokoa ve? Hum, tsia ka. Tsy mirediredy sy midelira zany lesy elah ry Rova fa mikaroka lalana ifandraisana kokoa aminy mba hamborahany lahy fitiavany lahy aminy ah. Saingy mbola mafy sy mamay aloha ny ady hatreto e. Oay, eto akia no vily fa veloma ndry e. Mandra-pihaona. Zany raha namaly akory izy marina. Todika nijery ahy fotsiny dia lasa sady nangarika no nanohy ny lalany. Hein. Vita ihany tokoa iny raharahantsika ry Malala a. Henjana ihany aloha ny nanomanana an'ity fa anatin'ny fotoana fohy e. Eny tokoa akia ko. Tao anatin'ny fotoana fohy monja no nanomanantsika azy satria mahakamo ny vavan'ny olona hozy izy ianao mahita maka aty matetika nefa vao tsy ela akory neny no maty. Ka zay kosa ange ilay efa nolazaiko foana hoe tsy ny tany no fady fa ny vavam-bahoaka e! Nefa dia misokatra ihany izao ny vavam-bahoaka hoe tsy andriny mihitsy angamba no nahafaty ny reniny dia nanambady sady izy. Eche! Iny indray izay fandraisan'ireo azy e! Amiko raha mbola teo Neny an, dia tsy maintsy hiteny antsika hanao ny raharaha haingana foana mialohan'ny zavatra rehetra ka inoako fa tsy hanome tsiny antsika mihitsy izy amin'izany. Eny e, izy angaha moa haninona e? Zarany aza nitazona foana ny anatra omeny ry dia nitandremam-batana mialohan'ny mariazy izany. Ee, Hafa foana tokoa nge zany tamin'ny fahavelony e! Mafana dia mafana anie izany resaky ny mpivady vao ato izany e! Eh, mba manao jery todika ny lasa sy mibanjina ny ho avy re ry Valy a! Humm, marina izany e! Ataovy tsara ny kajy amin'ny fiainana ho avy mba hisy halaina ny zandry tahaka nama a! Humm. Fa rahoviana ihany marina ialahy ity vao hanambady e? Na ny taritaritina azy ity mantsy toa ohatran'ny mbola tsy hitanay akory ko! Ehe, fa tsy voatery ho hitanao foana kosa anie izay taritaritina any ambadika any e! Araka ilay teninao teo hoe tsy ny tany no fady fa ny vavam-bahoaka dia rariny loatra izy raha ny miezaka manafina an'izay azony afenina aloha. Ka izay indrindra hoa ry Valy e! Nefa raha mba fantatr'reto mantsy fa tsy misy tokoa amin'izao na dia ny taritaritina aza, le andrin'ny fitiavana mihitsy no mbola tena maharary foana no naloako ny vavany e! Mbola be olona koa anie ity an-tsena ity izany e! Eny e, efa firavan'ny fiangonana koa moa izao ka manararaotra miantsena daholo ny olona avy mivavaka. Andraso hoe e! Ohatran'ny olona efa hitako izany iny vehivavy mivimbina alo iny fa tsy haiko hoe taiza moa. Humm! Ataon'ity lehilahy ity tsara dinika mihitsy ange aho izany hatrany an-tampon-doha ka hatrany am-paladia efa misy inona ary e? Sa ve misy tsy mety ny fitafiko sa misy arina ny tarehiko sa misy inona e? Ary ohatry ny endrik'olona tsy vaovao amiko anie izy izany e! Salama ianao ramatoa kely a! Azafady raha somary nandinika anao maharitra aho fa ohatry ny olona efa fantako izany ianao saingy tsy tadidiko hoe taiza? Izany ve? Ka ianao koa aza ohatry ny endrik'olona tsy vaovao amiko izany a! Fa Ranto aloha ny anarako e! Sao dia mba izay no hahamora ny fitadidianao ahy? Ranto? Ah! Aoka fa tsaroako amin'izay. I Dina Malala Ranto Mitia ianao, niaraka kilasy famaranana tsika raha tsy diso aho. Za kosa Mahefa e! Mahefa ery Tiana? Hay la tokoa ve io? Za indrindra ity ry Ranto a! Hein, dia ahoana? Inona ny vaovao nandritra an'izay fotoana ela be izay e? Hum, tsisy ambara re a! Ny fiainana no mihasarotra andro aman'alinako. Eh, atao ahoana e? Efa voaozona hiakatra hatrany am-piandohana io fa ny saina fotsiny no mila vonona hiatrika azy e! Efa voaozona hiakatra ahoana koa e? Eh, ialahy ity koa dia tsy miova mihitsy ka! Mahita lazaina foana na hatrany am-pianarana ka hatramin'izao. Ka marina kosa anie izany e! Efa hatrany am-pandohana io no efa fantatra fa hiakatra ka nahatonga ny Ntaolo niteny tamin'izany hoe lanja miakatra ny fiainana. Eny hoa e! Marina ny anao fa diso ny ahy. Ah, tena mbola le mahefa marain-tsaina tsy mety lany bala tamin'ny taranja malagasy filozofia tokoa ty manoloana aty marina ka. Hatramin'ny miresaka tsotra aza dia mandeha foana ny porofon-kevitra. Dia mahita lazaina koa ndry ity ka. Fa hono hoa, mbola hitsena angaha ndry io sa efa nahazo izay ilaina? Hum, efa nahazo aho ka. Ary elah? Vao hijery mihitsy aho io ka. Fa ndao aloha hiaraka amiko dia mba omen-dry sopapa amin'izay tokony hatao loaka fa za mantsy tsy mahita mihitsy ko. Ohatray. Zavatra be dia be eraky ny saina io koa ve ry Mahefa a? Sh, andao ary e! Mavesatra ery ihany iny malalako izany e! Aha, ao tsy hanaiky mihitsy aloha ka, ao. Dia mba raiso ary aloha ity harona ity an-tanako ity fa mavesatra e. Eo ary e! Fa inona avy izany ity mavesatra be ity ry Malala? Lokantsika atoandro fotsiny io dia fotsym-barotra azantsika herinandro e. Dia fitaovan-dakozia vitsivitsy mbola tsy ananantsika sy kojakoja madinidinika samihafa. Dia maninona zao raha mba miteny hoe maromaro ny entana hovidiana dia maniaraka any an-tsena tsika fa sao ny vizaviza rery an'io zavatra mavesatra io tany no malalako. Dia avy eo, manao zavatra angaha ianao? Aha, fa ahoana akia? Hay, ka raha tsy manao zavatra ary ianao dia avy dia mba tokoa ny laokantsika fa za tonga dia hanasa lamba e. Ahoana, mety? Mety ka, mety. Fa maninona anefa no raha mba maka aina kely aloha dia rahampitso izany sasa lamba izany atao e? Ka tsisy ba kiraro entinao miasa tsony ingahy vao tsy manasa e! Dia ny ba kiraro fotsiny ihany izany sasanako. Ihi, hanasa ihany koa ve lesy dia ba kiraro ihany no sasana a! Ao fa sasako daholo ny lamba fa tsy reraka izany aho e! Eny ray ary ko! Ataovy haingana ary e! Ataoko ny sakafo moa dia avy eo manampy an-dry manasa lamba. Manamafy mihitsy ery ity fo reraka. Vao izao marina izy vao niara-nipetraka tamiko dia tsy mahalala fa raharaha efa fanaoko foana anie ary tsy mbola ampahafirin'ny raharaha efa fanaoko hatramin'izay. Izay anie dia tany e! Aiza izany ny sasako aiza? Ohatray, voatokona sady ve ny loka teo? Eh, ka maika hanampy ny malalako ako. Hay, ka zao ary e. Eny akia. Aleo za mikosika dia elah manakobana sy manahy dia vita. Mety? Eny akia malala a. Mety foana na ho ataoko daholo aza izy rehetra e. Eshi, aiza koa ny havitanao an'ireo rehetra ireo e. Retsy amin'ny koveta vy retsy efa misy voakosoka aloha dia tonga dia kobany ary e. Dia kobany tsara sao atao ratsy kobana eo a. Sady za efa maty fisain'ny mpiara-miasa aminao mihitsy raha tsy sasa lamba. Eny ô! Fa inona foana ara ny anao ty e? An? Rotsy ah, dia mbola tsy tsapanao ihany ve e? Hum! Fa angaha ohatraohatran'ny mpaminany ny fahitanao ny paoziko ka? Hum, ary aza dia masiaka be ohatran'io moa kia. Ary izay tianao lazaina rangaha lazaina fa tsy aza be fihetsiketsehana be eo ah. Jereo anie raha tsy aty daholo ny mason'ny olona e! Hum! Retsy sipa kamo retsy aza angamba zao tena efa mifosa mihitsy hoe miresaka ambany tsy afaka indray raha kiala rotsy izany. Kay kosa izany fanambany iny e! Dia mbola hoe sacre amin'izany taimbavy izany ihany ve lah Rarova sa hi-abandonne? Na za vonona be hamboraka afo ity tamin'ny teo aza toa lasa natahotra tampoka indray ko. Ee, ka manana ambara amiko ve ianao sa tsia e? Toa ohatran'ny mandany ny fotoanako fotsiny manko ny tia anao ko. Tsia, tsia, tsia ka, tsy mandrebireby anao aho fa. Fa inona e? Rojo o. N'inona? Za ve mba afaka mahazo numéro anao? Aiza re izany e? Numéro ve ny angatahana dia vita daholo izao mouvement rehetrarehetra izao? Dia raha hiteny aminao aho fa tsy afaka manome dia ahoana? Aza mba atao an'io kosa moa e, Rotsy. Ka izao ary e, omeko numéro ianao an, fa kosa misy fepetra maromaro. Lazao fa tsy maninona fa ataoko daholo e, raha mbola azoko atao sy vitako dia ataoko daholo e. Henoy tsara ary, omeko chiffre iray isam-bolana ianao amin'ny chiffre 9 voalohany, ary ny iray farany kosa mba ianao no mikaroka azy. Andray. Dia manaraka an'izay an, mila mandefa vola sy crédit amin'ny mobile money amiko ianao alohan'ny hiantso rehefa handefa message, raha tsy izay an, tsy voavaly sy tsy handray anao aho. Ka tsy ho sarotra loatra kosa ve izany ry Rotsy a? Ka izay no izy e, mety aminao izay an, tsara, tsy mety aminao izay an, hum, dia izay izany. Eny ary e, tsy maninona raha izay fantatry ndry fa mety e, andrasako ny fahafenoan'ny laharana na dia mbola ho ela ary izany e. Ka dia omeko ary izay aloha ny laharana amin'ity volana ity ka raiso an, aotra. Dia mbola famindram-po kely ihany no omeko anao amin'ity andro alahady ity, dia omeko anao mialoha koa ny amin'ny volana manaraka, telo. Dia afaka roa volana izany e! Izay fa lasa aloha an! Dia mazotoa rova kely saro-kenatra! Dia tena naleon'le vendrana iny tokoa ny hiandry ny laharana ho tononiko tsirairay toy izay tonga dia hanambara ny vatana izay tena ao am-pony. Bandy kely midorororo tss. Tsy bandy mihanahana ohatran'ireny kosa aloha akia ry Rotsy no hanakana ny fiainana na dia mba bogosy ihany ary lery e. Dia tena mekivy amin'ity ditranao ity mihitsy ary Rotsy ka, mba marina e! Fa inona mihitsy moa izany ny tena olanao e? Zaza vavy kely vao 17 taona dia efa mahavita an'izao fara tampon'ny ditra rehetra rehetra izao. Shii! Ee, ho aiza ianao fa za anie miresaka aminao e! Sady, hum, hay mamo ianao io! Fa mamo ahoana koa e? Tsy mamo izany aho a! Hum, tena kivy aminao ty mihitsy ary Rotsy a, tena mba marina e. Ory, normal be nareo rakiviko, rythme efa tsy arakareo mbola ezahanareo takarina dia lasa lavitra be le différence. Tsy azoko mihitsy, rythme tsy araka ahoana e, hein? Zany ve de tsy azo e, nefa de mba dokotera manam-pahaizana be ihany nareo. Felahako ny tamaina eo ianao fa tohizo eo ihany ny faniratsiranao anah. Oadray oa, tsisy maniratsira anareo anie eo fa nareo mihitsy no efa masirasira e. Manafintohana mihitsy na miresaka aminao aza fa ss. Lasa ianao mamonjy ny efitranonao any. Mila miresaka tsara tsika rahampitso rehefa misava io toakanao io. Eh, lasa aloha zany sipa kely a, fa mazotoa miasa ianao saina raha dokotera. Ss, manirikiry mihitsy izany razaza ka. Asa mba iza loatra re mba nitahafiny iny e? Mandroso ny manaraka ô! Salama ianao dokotera. Salama Ranto a! Mahazoa toerana ary e! Oay, hay ve mahefa ny dokotera ato e? Ie. Ah, ka inona ary hono zato tsy metimety amin'i Ranto e? Mhm, tsy izany lesy fa... Oay, azafady fa tsy izany dokotera fa... Aza dia misahirana be miantso dokotera akia fa atao ve mahefa foana ihany a? Eny ary e, tsy izany ry mahefa fa tsy mety mahazo aza mihitsy anie aho e. An? Fa angaha moa ndry efa manambady ka? Ie, Efa manambady ako. Tsy mbola nolazaiko an'lah angaha moa izany ka. Aa, tsy mbola nolazainao anah mihitsy izany ka. Fa tohizo aloha ny fanazavanao fa nitabahako koa ilay izy teoko. Hum, tsy mety mahazo zaza mihitsy hoa za taminao. Hay. Ary misy fotoana ary marary be aho, mila tsy ho zakako mihitsy ny kiboko. Le kibo marary ve mandritra ny fandehanan'ny fadimbolana? Hum, indraindray fa indraindray kosa aloha mialoha sy aorianan'ny fandehanana e. Hay! Bon, mba miakara kely etsy ambonin'ny fandriana fizahana marary etsy aloha izany ianao jereko e. Mba engana kely ny ambonin'ny akanjonao dia somary bontsina ny kibo a. Zay! Hum. Fa ahoana Ranto? Ianao sao dia miari-tory be na miasa saina ohatrohatran'izany? Miari-tory aloha, an ka! Tsy dia miari-tory loatra fa fa raha hoe miasa saina indray, aiza moa re nisy olona tsy hiasa saina amin'ity fiainana ity ry Mahefa a? Eny ary e! Ka reto a! Ity fanafody ity ary vidiana eny amin'ny farmasia e! Calmant fotsiny iny aloha an, fa ankoatrin'io an, dia mila manao echo ndry dia entina aty amiko ny valiny, ary aorianan'izay tsika mahita fitsaboana tokony hatao amin'izay tena mahazo an-dry. Hum, reto, ity ny ordonnance-nao ary ampirimo any sao dia adino eto io a. Hum, misaotra betsaka Mahefa, ary ilaozana ary aloha ianao fa dia mazotoa e. Eny ary e, mandrosoa manaraka ô. Tsy misy olona intsony aho e, izaho no farany lahatra teo. Zany ve? Ranto a. An? Mba endraso kely vetivety anie fa hanidy birao aho dia hiaraka hody aminao. Ey, ary haingana ary e! Andriamanitro, fa loziana re ty nahazo ahy. Cancer-n'ny tranon-jaza hono no nahazo ahy hoy Mahefa. Mbola azo tsaboina tsara araka ny nambara fa mila fitandremana sy faharetana. Ny fahazoana zaza kosa dia miandry fahasitranana mihitsy vao mety hahazo na mety tsy hahazo intsony aza. Dia ahoana re izany ny fomba ilazako an'izany amin'i Tefy? Tsy hahatezitra azy ve izany? Aa, aleo aloha tsy mbola horesahako azy izany e. Aleo tazomiko ahy samirery fa dia hiezaka ny hitady fanampiana mahefa amin'ny fitsaboana rehetra atao. Soa ihany aza fa mba mahefa ny namana. Fony mbola mpianatra ny mpitsabo koa moa dia sady mba afaka anontaniana tsara sy angaviana ny amin'ny tsy fahampiana ara-bola. Dia ohatran'ny lasa makaleo zany koa ry kay le mody ao an-trano ao. Lasa niova be ranto volana maromaro zay. Lasa kamo vavy tsy mahakarakara tokantrano. Ny manasa lamba manam-pahazoto azy taloha ary moa efa tsy ataony intsony ka matetika miteraka ady eo aminay satria misy akanjo na pataloha tokony tokony asa nefa tsy voasasa. Ny tsy fisian'ny zaza mitomany ao an-tranony no mangony fotsiny. Velona aza ny antony e. Sa hoe manova olona tokoa ve ny fotoana? Aiza re fa taloha ranty mavitrika sy mazoto ery mikarakara ny tokantrano kelinay. Pss! Sao ety hoe any ve ny ataon'izany fa aleo fa rarana an'ity labiera ity dia hiala sao hariva be aty e. Dia izay izay ilay sololako ry Mahefa. Tena sadaikatra ny tantara mahazo an'i Tefy. Nefa tokony lazainao azy ihany ny marina mba hahafahany manohana anao a! Humm, marina tokoa izany saingy aleo aloha mba ho ahy irery izany e. Tsy maintsy ho lazaiko azy ihany izany amin'ny fotoana mahamety azy. Izay ary no atao raha izay no hitan-dry fa mety e. Nefa na dia izany aza, aza atao ela loatra sao tara e. Ela izy a! Dia mbola mamerina fisaorana amin'lah foana aho tamin'ny fanampiana rehetra nataon'lah e. Tsisy tokony hisaorana akia ny amin'izany a! Inona fotsiny moa izany no maha mpinamana raha tsy hifanampy sy hifanohana e? Mahereza dia atanjao ny saina fa anisan'ny zava-dehibe manampy ny fitsaboana atao koa izany ary indrindra aza adino ny mivavaka fa ny vavaka no manova zavatra rehetra e! Izay mpitsabo mantsy fitaovana fotsiny fa Andriamanitra no tena mpanasitrana e! Eh! Mankasitraka foana e! Ezaky ny hery tokoa satria misy mampahery, misy entina hanatanjahan-tsaina tsara izany rehetra izany. Oay! Eto aloha no mivily e! Kay varian-dresaka fotsiny tsika. Ahoana? Handroso aty an-trano ialahy? Aleo angamba ny manaraka Ranto mivily a! Mba afaka manomana izay aroso ahy koa ndry amin'izay. Humm! Eny ary e! Eo mba hamihana anao aho mba hampitony izany fesatry ny foko izany. Hampitony ny foko mantsy hoe ny fanaovana câlin e! Iao ary e! Ohatray! Fa, fa tsy i Ranto ve io tazako mifamihina am-bandy eo amin'ny sampanan-dalana io? Hein! Tena izy tokoa io. Hum! Mazava izao. Zao izany ny anton'ireny fiovana be dia be ao an-trano ireny. Tsy tazako tsara koa ny endrik'ilay bandiko. Eh! Aleo aloha tsy hikoropaka fa arahana milamina tsara misotro ny tantara e. Zay ki fa veloma Ranto dia mirary fahasalamana. Veloma lesy Mahefa a. Aiza ihany ary izy no mbola tsy tonga foana? Efa amin'ny 9 izao nefa tamin'ny 8 ny fotoana nifanomezanay. Ah, eny kosa eny fa tampoka. Handray zato bika ny tazana avy aty lavitra e. Miaraka amin'ity volo lava tsotra tofatofan'ny rivotra. Vereziny lavitra kosa aloha raha Ranto amin'izao e. Eny e. Nanana endrika amam-bika tahaka izao ihany Ranto taloha fa lasa tsy nahafaha-tena intsony taty aoriana. Za kosa miala tsiny fa ny vady jerijery ozy izy ny fitenenana izay a. Tsy maintsy hijery izay mba azo jerena amin'ny banda rehefa tsy hihetsika ihany ny ao an-trano. Azafady lesy fa somary tara kely aho fa tratry ny embouteillage e. Ah, tsy maninona ka. Neveriko tsy ho avy ndry fa nametrapetraka dia efa saika hody aho iko. Aiza kosa e! Vao fotoana voalohany kosa ve dia hifanao an'izany sahady e? Ka iza moa no mahalala e? Hum, tsy mpanao an'izany aho ka. Za rehefa tsy ho avy an, dia avy aho dia mitsotra hoe tsy ho avy. Ary rehefa nilaza fa ho avy dia tsy maintsy tonga aho. Zany a! Fa hono hoa akia Rotsy, tena marina daholo ve aloha ireny nolazain-dry tao anaty MP ireny e? Lainga ary ve ireny dia manaiky hihaona aminao tahaka izao aho e? Test ihany koa aloha ity androany ity an! Raha mipotsaka ny vola sy ny revy an, dia mitohy ny lalao. Fa vao miseho poketra vy be eo sady voalohany androany ny farany. Ka ho aiza ary izany tsika e? Aiza no mety amin'ny malalako? Mety daholo lesy izay hitan'i la fa mety ah. Izany? Elah anie no nanasa anah sao adinon'lah e. Ka ndao ary aloha hitady sakafo dia rehefa avy eo mahita ny tohiny. Ndao ary e! Ratoalala, makamakena boriritra izany fa valaka loatra angaha izany? Mamo indray Tefy. Tsy salama re za. Na ny sakafo aza anie tsy mbola masaka akory ry Tefy fa mandehana aloha mihinana lasopy mafana any ivelany any. Ets! Fa ty tokantrano ty ve za mbola misy an'izany mpikarakara tokantrano zany araka le voasoratra ao amin'ny kopia soratam-panambadiana sa tsy misy intsony e? An? Toa tsy mandeha am'zay laoniny intsony ny raharaha rehetra ato le aza. Tefy a! Marary hoa za araka ny lazaiko anao teo. Mba manana zo hakaina koa anie hampikarakara tokantrano rehefa mba marary e. De mibandy avy miasa sa tsy mora antsoy hisakafo an? Efa miteny anao ny aho hoe mba mandehana aloha mijery lasopy sy na kôbôsy any ivelany any e. Izay vao andro avy ary Tefy no mba mitaraina hoe marary na tsy mahamasaka dia ataonao olana be a! Raha isan'andro any tsy mahamasaka ny sakafonao dia hafa indray izay. Tsisy rindrina aloha tsy nahamasaka fa mety hanomboka androany. Tsy vao io tsy fahamasahana sakafo io re zavatra niova teto amin'ity tokantrano ity tato ho ato e! Tsy vao io tokoany fa betsaka ny zavatra tokony hatao nefa tsy vitako intsony noho ny olana ara-pahasalamana. Dia ho lazaiko azy ary ve ny antony? Hum, tsia. Mitaraina marary fotsiny aza aho efa zao ny vava mahazo ahy maika fa atao fotsiny angamba tsy miezaka manao ny raharaha fanao mba tsy hahalasa eritreritra ny tefy aho. Ory! Fa mampamoraka hono ny aretinao toa lasa tsy te vetivety teo le aza an! Aa ka! Aleo andehanako hijery lasopy anao any ivelany any ary raha kamo ianao hivoaka any e. indray ny laharana amin'ity volana ity e. Dia mahereza fa kely sisa Rova a. Raha tsy diso aho, efa chiffre 6 ny voaray anao izay an. Telo sisa, izany hoe telo volana. Rotsy a! Rotsy! Tsy tsapanao mihitsy ve hoe tia anao aho matoa mikiry sy miandry foana nandritra an'izay volana maromaro izay e? Tia anao aho Rotsy na dia ireny fanebahana sy familafilana ary avonavona ireny foana aza no asetrinao ahy rehefa miresaka isika. Mino aho fa ampy hanaporofoko aminao rehefa tena tia an-dry ry Rotsy a! Hay ve e! Aiza moa no hahatsapako an'izany hoe misy an'izany any raha tsy miteny ohatran'izany ianao e! Sady mahay miteny an'izany ihany moa ka miandry numéro omena tsirairay isam-bolana ko! Mba nisy fitiavana anao ihany anie aho tamin'ireny e! Fa kosa hum! Tsy afaka hitsampy amin'ny olona tsy mitory fitia kosa aloha ahy e! Izany hoe mahazo manantena ve izany? Non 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 non! Tamin'ireny anie ho ahy taminao fa tsy ankehitriny e! Hum! Efa tara loatra ry Rova! Ny fonao anie mahavita miandry numéro mandritry ny 9 volana e! Fa ny sipa kosa tsy afaka hiandry olona iray izany! Rojo a! Maninona e? Mino aho fa raha nisy fitiavana ianao tamin'ireny dia mbola ao ihany izany fa mety tototra any ambany fotsiny e! Vonona aho hanampy anao hitady an'izany fitiavanao izany ry Rojo a! Mirediredy! Ohatra e! Allô? Hein! Ahoana lesy chérie a? Oui! Afaka ka! Eny amin'ilay fihaonana mahazatra ihany. Ok ary e! Vetivety dia tamy aho an! Hum, hilosako aloha ianao fa mila aminy malalako e! Zay fa veloma Rova a! Veloma ary e! Tsy nasiany lanjany akory ny fisiako sy ny fitiavako fa dia tena namaivaniny tanteraka. Mila azy hono ny malalany dia lasa tsy naharay lamba izy. Fa mba ohatran'iza loatra ary izany olona miaraka aminy izany e? Ah, aleo rangahy arahana dia jerena hoe bandy ohatran'iza. Izay mihitsy no tena mety. Hmm, tena tia mitakotakona mihitsy anie ry zareo izany mifanao fotoana e. Eh, dia iny fa nijanona dia namoaka finday. Izany hoe mbola tsy tonga izany ilay bandy fa izy no tonga aloha. Eh, dia iny misy bandy manatona avy any alavitra avy any. Tsy mbola tazana tsara koa noho ny endriny fa somary lavidavitra e. Oay, rano ity miantso ity. Allô? Ahoana akia? Marary? Ka za aza anie mbola aty alavitra be aty ko. Fa ty f'ngaha tsy azo antso sa? Eny ary, aleo fa ho avy aho. Eny hoa, aleo fa ho avy aho hoa. Hmm, maharary mafy hono Ranto nefa tefy tsy mandray telefaonina. Inona fa tsy maintsy mandeha mijery azy any haingana sao manino manino ao iny e. Aleo aloha ro tsy ny olo ty no eo fa ndeha hijery ny anabaviko ako. Nahafinaritra kosa aloha iny revy niaraka tamin'i Rotsy androany iny e. Izany tokoa no tonga tamin'ilay fitenenana hoe masoandro mody no nampalahelo a. Raha sitraponay dia samy tsy mody fa izy no bedin'ny anadahiny. Ohatray! Fa tsy le bandy hitako nifamihina tamin'i Ranto indray hariva iny ary ve iny hitako nivoaka ny trano iny e? Eh! Raha ny pikapikany aloha dia tena izy mihitsy. Hum! Ay, dia efa manafika aty an-trano mihitsy izany ny Rakotomandimby. Fa eny e. Raha iray aloha ny baolina androany fa na izany aza tsy manaky an'izao zava-misy izao ny saiko rangahy. Dia efa tsy tahotra tsy henatra intsony moa izany fa ampidirina aty an-trano mihitsy ny sipanareo rehefa tsy eo ny bandy a! Fa taiza aloha ianao izao vao tonga e? Sady tsy mandray antso mihitsy. Dia sipako iza koa no ampidiriko eo e? Oadray le ty e! Ny finy bandy hitako nivoaka teto iny kiza indray e! Nalaky tafiditra tanaty bus fa raha tsy izany iny nataoko tsy nisy tarehy no tany aminy tany. Tefy a! Mba miangavy anao aloha mba ho tony e! Dia mba mitenena koa mora fa marary anie ary Tefy e. Ahoana no itenenako mora amin'ireny zava-misy hitako ireny e, a? Ny vadiko no mampiditra bandy ato an-trano. Dia tokony mbola hiteny mora ihany amin'izany e, a? Tsy nisy olona izany re teo fa Rova sy ny dokotera Mahefa ihany no teo e. Marary anie hoa za araka ny lazaiko anao teo dia nijery ahy teo ry zareo e. Hay dokotera lery e! Mahazava izany e. Eny e, fa tsy ratsy kosa aloha ilay fika a. Dokotera lery dia mody marary ramatoa ato an-trano dia tonga mamangivangy ny dokotera ô! Hum, lasa lavitra kosa izany fisainanao izany ry Tefy a. Tefy a. Tefy. Inona ity dia atao kenaka a? Inona? Dia mba fidio ity fanafody nasain'ny dokotera vidiany ity fa tsy misy vola mihitsy tato. Fa raha nasaina vidian'ilay dokotera iny e! Nga izy moa tsy manam-bola ka! Ary mety tsy dokotera akory anie izany lery fa fikandalovana ety fotsiny izany e! Aza dia ratsy saina ohatran'io moa ry Tefy fa zavatra efa mihatra aman'aina anie izao tsy fahasalamako izao e! Ka tsy misy vola akory rangahy ity fa izay no tena marina! Sss! Sady za koa reraka ka tsy hahavita hitady pharmacie de garde amin'ity andro alahady ity. Andray! Vola iray hetsy monja anie no mba nomenao ahy tamin'ny karamanao ry Tefy dia nataonao aiza daholo izany ny ambiny no milaza tsy manana ianao? Tsy ahoako izany e! Tsy ahoako, tsy ahoako. Tsy ahoanao izany e! Sss! Sady vola koa rangahy ireny dia izay tiako hanaovana azy e! Andray! Rotsy a! Avia vetivety aloha anao azafady. Shh! Fa misy inona indray e? Misy resaka ataoko aminao f'inona ary ty kizitina be ty e? Anka nareo isan'andro zao misy resaka, misy resaka kely foana. Shh! Ka zao ary e! Hum. Tsapako fa tena nisy fiovana mihitsy ny toe-batanao tato ato e! Hum. Eny na ny fihetsikao aza. Fantatrao tsara fa dokotera ary tsy azonao anafenana ny zavatra mahazo anao mihitsy a! Loza ity marina fa fantatr'i Mahefa fa bevoka. Dia ahoana re ny lazaiko e? Shh, aleo ry rora angaha modiana mitapy foana. Eeh, ka lazao ahy marina. Tsy azoko e! Fa inona marina ho lazaiko io e? Fiovana hita maso tsy takona afenina anie ny fisian'ny zaza mitsaika ao am-bohoka ry Rotsy e! Efa nampoiziko ihany izao tamin'ireny ditranao mody alina sy mamy foana ireny saingy ianao moa tsy laitra amin'ny bala mifananarana ka izao bala hafa mihitsy no nandaitra aminao. Tena tsy mandiso ahy ny fijeriko fa bevohoka ianao na mody fanina sy manafina an'izany fa tiako ho fantatro izao hoe Iza olona niaraka taminao ka nahabevoka anao ohatran'io? Marina tokoa izany ry Mahefa a! Bevoka ary any ny rain-janako saingy mahatahotra aho hilaza aminy sao dia laviny. He! Dia raha laviny moa dia ahoana e? Dia tsy haiko hoe ahoana ny ataoko e! Zao anie le mahavoa anareo tanora ankehitriny e! Rehefa anarina nareo a, dia miseho be vava be sy mihevitra ny olona mananatra anareo ho tsy ho maharaka ny toetr'andro nefa zao voan'ny zavatra tsy tokony ho azo akory. Ary aiza latsaina tsony koa moa ary Mahefa a! Mba toroy izay tokony hataoko re ahy e! Zao ary a! Tsy maintsy miresaka amin'ny rain-janakao aloha ianao mampahafantatra azy ny fisian'io zaza io. Dia avy eo a, mitondra azy aty an-tokantrano hifampiresaka amiko amin'ny tokony hatao amin'ny manaraka. Zay ihany. Eny ary e, ao fa resahako izy. Allô? Fa aiza ihany e? Eo ve hoe maika be dia avy andrasana efa ho firy minitra? Haingana fa mbola maika hiverina hiasa eo a! Hum, omeko fifakadiny fa raha tsy tonga ao anatin'izay dia andeha hiverina hiasa ka. Hay, mahatahotra izany hiresaka an'izao zavatra izao amin'i Tefy. Hanao ahoana re ny fihetseham-pony sy izay ho lazainy e? Tena mitaintaina mafy aho marina a! Sady efa miandry dia miandry mihitsy izy izany. Ah! Izay lesy aho dia tonga! Ohatran'ireny miandry mpanjaka ireny ve nama miandry anareo? Dia tsy misy bisous, tsy misy bonjour kosa ve lesy fa tonga dia fikizitinana be no mitsena an'olona. Bonjour ndry. Ary alefaso amin'izay ilay hoe resaka maika fa maika anie hoa za io e! Ahoana re izany e? Hay ika tsy hitako anie lesy fomba hilazana azy e! Efa mitombina mihitsy ny ahiako ny amin'ny zavatra ho lazain'ity sipa ity. Dia raha tena izay tokoa moa dia ahoana? Tsy izay vao ho loza? Amin'ny lafiny iray aloha tiako ihany satria rehefa tsy hamoaka ireny ve ny ao an-trano tsy ho ampamokarina ny any ivelany fa ity izy tsy ampy taona izao no olana ko. Marina ny zokiny raha naika an'izany. Aha, aleo rangahy Nora izay ambarany fa za koa dia efa handefa saina lavitra be nefa tsy hay na zany tokoa ny zava-misy na tsia. Eh, lazao ary fa miandry anie ah! Ka zao no izy ry Stefy a! Eh. Bevoka. Ah, maninona tsara? Ka zany e! Io ary le efa neritreretiko. Dia ahoana amin'izay ny atao amin'izany le ty e? Efa hoe bevoka aho ah! Dia iza avy izany nefa mahalala an'izany zavatra izany ka? Iza avy ahoana e? Fa elah dia zokinay ko! Dia iza koa no tadiavin'elah hahafantatra an'izany? Zokinareo? Ie! Dia, dia ahoana hozy izy ka? An? Hum, mila mankany aminay fotsiny hono elah dia miresaka aminy. Ah, za kosa aloha tsy ho any e! Fa ahoana kosa lesy a? Ahoana mihitsy moa ny hamatoranao ao anahy-bevoka anao nefa io tsy haiko na hoe tena anà na hoe azonao avy any amin'izay nalehanao tany. Fa azoko avy any amin'izay alehako ahoana moa ry Tefy a? Tsy niaraka tamin'ny olon-kafa ankoatra anao anie aho e! Iza moa no mahita an'izay nataonao tany ambadika tany e? Angaha tsika niaraka hatramin'ny niarahantsika? Andray kosa lesy izany tsy hivatokisan'lah anà ry Tefy! Dia ahoana izany ny atao? Sady tokony za koa anie no nilazanao an'izany mialoha fa tsy ny zokinareo e! Ka fantany ry re fa tsy izany no tiany e! Humm, manina anefa ny ray sorona any io dia tsy misy olana e! Dia mody atao hoe nianjera ianao dia afaka ilay izy. Ah, ndray kosa e! Sanatriaviko kosa aloha izany a! Tsy hanala an'io izany aho. Ah, dia tazao re re rangahy ianao raha izany e! Izany ve no mba vavanao ry Tefy e? Nefa dia lokaloka ery ianao hatramin'izay fa hoe tia anà. Ee, tena nitia anao hatramin'izay. Fa zao kosa vao tsapako fa tia tena ianao e! Ary za tsy tia olona tsy mahalala afa-tsy ny tenany. Eo ianao fa ndeha hamonjy ny asako aho ka! Andray! Lasa izy marina. Dia ahoana izany lazaiko amin'i Mahefa? Tsy vao mainka latsalatsa no azoko any raha vao fantany hoe nandà tsy ho rain-janako ilay nirahako. Inona re no hataoko e? Hay! Ie, mety rangahy izany a! Aleo izay no atao. Tena naleoko mihitsy aloha nody fa tena tsy mandry mihitsy ny saiko tamin'ilay resaka teo ka. Ranto a, Ranto. Andre akaiky io, fa manino ndry e? Tô sempotra be ky. Ranto a. Tsy mahasaina mihitsy ty. Ah? Sempotra be aho. Eo ary reniko hipetraka aloha ary ndry e. Haingana, ao. Ty eo anesorako ny akanjo ndry fa sao dia mafana loatra koa angamba ka. Ao, ao esoriko koa ty satroka ba be ty. Andriamanitro ô, fa tô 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 zara raha misy le vo volo lava sy matevina be taloha sady jerena ity ianao e, tena hoe mahia tsy misy jerena intsony e, fa inona daholo izao ry Ranto a? Zao e, zao no nihetraketraky ny aretina. Ah, tsia, hay ve ka tena marary ianao e, aiza ny fanafody fihinanao, aiza, aiza akia, aiza? Tsy mila fanafody aho ka. Tsy misy vola hividianana. Andriamanitro, lozako. Aiza ilay taratasim-panafody nasianao ny vidiko iny fa hojereko vetivety e. Aiza akia? Tsy ry Tefy a. Ah? Aoka izao fa efa tsy ilaina intsony izao. Ah, Ranto a. Mifona Tefy a. Mifona fa nanafina taminao ny zavatra nanjo hatramin'izay. Ah, akia, tsy aza miteny an'izany e. Natahotra anao loatra aho dia naleoko nanafina foana ny aretiko. Ah, ao akia. Za no mifona aminao fa tsy mba nanohana anao raha. Aiza Rova? Antsoy izy sao dia tsy hitratra intsony. Ah, ao ah, aza miteniteny foana ohatr'izany moa Ranto a. Ah, aza miteny an'izany. Tefy ah. Mahaiza maneho fitiavana amin'ny manodidina foana mandritra ny andro iainana fa fandalovana ny eto an-tany. Sao rehefa maty ny olona iray vao mitamberina ao an-tsaina avokoa ireo tambitamby sy ngotongoto fony teo anilany. Eny na dia ireo adiady kely indraindray aza rehefa misy zavatra tsy mampifanara-tsaina. Aza atao tsy fahatsiarovana avokoa ny sary lasan'ny inona mikiky ny fandalovana koa. Ny eto an-tany ka tokony ho fenoina hafaliana sy fizarana fitiavana ny minitra rehetra iarahana. Aoka moa kia. Izay fa veloma izany vadiko tiako izany. Ao ah. Ranto ah, Ranto. Miakatra ny masony. Iza re ny antsoko e? Ny ordonnance aty ka ny numéro an'i dokotera. Allô? Vadin'ny rato io tompoko. Ie, mba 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 maka aty an-trano ve ve ianao azafady fa marary ange izy e. Makanisa aty. Te- Tena marary mafy e. Haingana re tompoko, haingana e. Aleo rovana aloha ny antsoina e. Aiza aiza izany? Eh, mandrosoa akia, dia tonga soa aty amiko. Eh, eh, mahasoa toerana akia. Ehe. Mhm. Dia, dia ahoana aloha e, hosorana tantely ndry sa hosorana menaka? Mety daholo izay hosoran'ny lahanaka. F'inona koa ary nahazo an'ity zipo ity avy any e? Tena tsy fanao mihitsy mantsy izao sariaka be amiko izao ko. Indrindra fa dia izy mitongo aty hatrany ity. Fa toa variana be hoa Rova mandinika anay e. Hum, variana fotsiny aho mandinika fa andro inona ary androany no niova be tahaka izao ndry e? Dia inona koa no maha-maika be an-dry ho aty an-tranoko? Sii hay ve e! Sii, nahatsapa fotsiny aho lesy fa hum, tsy mety nanaovako an'ialahy taloha ireny aho, dia te hanonitra an'izany aho. Izany ve Te hanonitra an'izany amin'ny fomba rehetra re ahy e! Ny hoe ho aty an-trano indray, hum, tsy dia hoe misy inona fa hum, poritra be aho fa mbola ela vao tonga any aminay dia saika hindrana toilette. Ka ko tsy mandeha mamonjy toilette nefa milaza fa poritra e! Ka tsy hitako anie aiza moa ny toiletten'i Liza. Andraso a, mivoaka eto ndry a, dia ao ambadika ao, ao. Ay, vetivety kely fotsiny ary e. Any a. Ndao. Izany fidoladola no mandalo eto alohako e. Tena voa tany amin'ny nalehany tany mihitsy angamba iny dia aty amiko no manala vokonako. Vao mitapitapy eo kosa aloha dia avy aminy angaha tsy niarina. Avy rova taloha no katsatsaka miveravera fa zao rova efa Lacoste tsy misangy ozy ry zalahy zay. Hein! Iny fa niverina. Zay ne ahy dia tonga e! Dia ahoana re? Tsy nahamaly izy fa natohany teo amin'ny molotry ny molony. Oay, mba alaivo kely anie izany telefaonako izany azafady e! Tefy? Ie, tefiko. Zao dahako ity fa misy inona indray re? Allô? Aa! Aleo fa ho avy haingana any ary e! Tsy maintsy mila mandeha izao dia izao Rotsy e! Fa tefy iza le niantso anao teo? Vadin'ny zokinay io ma. Marary mafy indray hono zokinay dia tsy maintsy mankany aho izao dia izao. Andraso ara dia hiaraka aminao any aho Rova. Dia ho sanatria ve e? Tefy olo tiako ihany izany ny tefy vadin'ny zokin'ny Rova. Hum, sa ve tefy hafa? Maty ny vadiko re olona. Mafy zao e. Tena mafy e, tena mafy oa. Mahaiza mionona ry se fa zao ny lahatra. Tompon-dalana ny azy fa samy mbola handalo amin'izao daholo ny tsika e. Marina hoe mafy ny misaraka aman'aina nefa mijaly be fotsiny anie raha mbola velona teo foana nefa nilazon'ny aretina andro aman'alina e. Fa misy inona ato e? A? Fa misy inona? Fa maninona Ranto? A? Ranto, fa maninona a? Tsy namantsika intsony lesy izy a. Lasa lesy izy a. Maninona? Andray re Ranto a. Te iza tsony ray zany mba raha ze tokony ataoko e. Rotsy, fa maninona ty koa ndry? Rotsy? Andray ry tevoko! Oay, oay, vonjeo aloha ry zareo fa torana koa ty a. Inona daholo ary zao e, aoka seho tanana e. Rotsy a, rotsy. Rotsy a. Angalao ranomanitra ry tefy fa mbola misy aina anie izy izany e. Angalao ranomanitra aloha tefy raha mba misy any a. Iny, iny, iny. Ao, ao. Seho lesy e, le, aingana lesy elah. Io e. Rotsy a. Io fa efa mitady atsiarina. Io fa mitady Rotsy. Eh, dia zay zay ny zava-misy rehetra ry zareo a. Menatra anareo a. Jamba loatra ny rendrarendra ka tsy nahatsapa loatra ny fitarainan'ny badiko izay efa nilazo ny aretina nandritra ny fotoana maro. Mifona nandrindra re. Za koa reto mifona aminareo a. Indrindra aminao Rova. Jamba loatra ny rendrarendra sy ny vola aho dia tsy nahita ny tena fitiavana. Tsy nahita ny tena fitiavana avy aminao re e. Indrindra saika mbola hamandrika anao indray koa. Eny e, tsy misy hifonanareo ny amin'izany. Ekena fa fahotana mahafaty avokoa izany saingy aoka mba lesona hoenti-miaina amin'ny fiainana ho avy e. Sarobidy ny fotoana iaraha-miaina mantsy ozy Ranto ka tsara raha mba fenoina fitiavana sy fifaliana hatrany mba tsy hanenenana. Zany tokoa ry zareo a! Raha niraraka daholo zany fa ny tsisa no tandremana tsy ho very e! Mila mahay maka lesona tsika mba tsy ho jamban'ny zavatra eo amin'ny fiainana e! Fa tokony hanana fisainana malalaka afaka mivelatra amin'ny zavatra rehetra koa. Fa raha tsy izany mantsy dia ho jamban'ny zavatra hafa ka tsy hahita ny zavatra hafa ohatran'ny jamba e! RN 95.2 nanolotra ho antsika teo. Jamba. Tantara nosoratany. I Antema Riary. Nena Razafy, i Andry Tafita Michaël, Lain Rakotoarisoa, i Aina Cristal na i Aravia no anome aina ny tantara. Nandray feo, pitik'afo. Nandrindra ny lafiny ara-teknika, sarobidy sy dia lahy.